DJ Amir, Amir. Flashback. Baka baka baka. Yeah. Salama tompoko, manasa anao hamaky an'ity kahie vaovao, kahie vaovao. Ay, mifantoha mandraisa penina, mahaiza mihaino dia mianara tsara. Salama tompoko. Résumé de texte, Zay ndray zao ny asa, mila entrainement, ratsy zany io tsy lasa, tsy misy hoe fomba famindra mazava ahavitana azy fa kotrana isan'andro ihany no ataonao bagage, nefa miankina amle lahatsoratra koa ka de reto misy dingana roa, etude du texte de base, avy eo manao redaction mazava ho azy, maka lahatsoratra am gazety sy ny sisa, na ray na roa na telo, ianao no mahay manisa, ataovy lahatsoratra ze. Tena malina, ataovy lasa fahazarana ahitanao mangirana. Aza avy hatrany dia mamintina aloha, hisorohana ny hadisoana na korontana aloha. Miezaha aloha manao analyse, araho ireto dingana ireto ary rankizy. Ny famakiana voalohany, tsy voatery manoratra, fantaro amin'ny ankapobeny ny lahatsoratra. Vakio indray na imbetsaka arakaraka, avy eo ianao vao miroso amin'ny dingana manaraka, izay hamantaranao ireo hevi-dehibe sy ny rafitra misy ao amin'ilay lahatsoratra. Efa mangidy te handray stylo se manomboka eto amin'izay vao tena tokony hanoratra. To lahatsoratra vao tena halalinina, tsinjarao ilay lahatsoratra izay tokony ho fintinina, sokajio ireo hevitra atsipin'ny mpanoratra, fifandraisana fitohizana ao an-dahatsoratra. Ivereno vakiana tsara ndray. Afaka mandray naoty. Ie, afaka mandray. Tsy dia mahomby loatra ny fanipihana fehezanteny. Mahatonga anao hanao copie-coller hoy aho reny. Mot clé, idée force tsipihana. Mampiasa feutre tsipio na tsindrio. Familisaina, sokajiana, voadinihana. Tsy maintsy vitanao io e! Zay no tadidio. Avy manao analyse de alalino ndray fandalinana isokajiana ireo hevitra maro. Avao ireo hevi-dehibe sy ireo hevitra madinika zay anaty lohan'ny mpanoratra fantaro. Ty fandalinana ity de hitondra anao amin'ny fandrafetana rafitra vaovao. Hanampy anao ireo Note efa voaray dia hamarino amin'ny lahatsoratra indraindray. Dia alohan'ny tena hanoratana, ataovy tsara ny rafitr'ilay famintinana. Tsy mety mantsy raha tonga dia kapo-batana, vao mandiso kely eo dia efa tsy azo taxena. Rafitry ny famintinana dia tokony ampanarahana ny rafitry ny lahatsoratra izay ho fintinina. Tsisy torohevitra faratapony tena marina fa miankina amin'ny lahatsoratra sy ireo andinindininy. Fanovana ny filahatry ny hevitra misy ao dia tena mety hanampy anao amin'ny fanaovana synthèse tsy mivoana amin'ny lahatsoratra. Famintinana mila tsotra noho ny lahatsoratra. Dia izay indray ny androany. Rangez vos affaires sur la table et par terre. Misaotra tompoko, misaotra anao Namaky an'ity kahie vaovao, kahie vaovao eh, Mifantoha mandraisa penina, mahaiza mihaino dia mianara tsara Misaotra tompoko.